Mamelaza, Diaraba, Manokanga, Rentsika Malagasy Diaby, Madame, notre première dame, Mial Radio, Nasio Tabataba Maf, Bezafade. Tirasanga Chats, Fangajanga Nofa, Uzano Tewe, honneur pour les dames, Niali, Timbazé, Zangadou, avant les hommes. Pare. Niteraka tsy fitoviam-pijery ny fiantsoana ny ramatoa Mialy Rajoelina ho Renin'ny Malagasy nandritra ny fankalazana ny andron'ny vehivavy 8 Martsa lasa teo. Ao ny manohitra tanteraka izany fiantsoana izany. Ao kosa ireo mireharia sady faly manana Renin'ny Malagasy toany Mialy Rajoelina. Misy antony manokana mahatonga ny olona sasantsasany manohitra ny fiantsoanan'ny Mialy Rajoelina ho Renin'ny Malagasy eto amin'ny firenena. Ny antony voalohany dia mazava. Mialy Rajoelina dia Frantsay. Tsy manana Zom-Pirenena hafa ankoatra ny Frantsay izy. Fantatry ny vahoaka Malagasy izany ary fantatry ny olona rehetra maneran-tany. Mazava ny voalazan'ny Wikipedia ao amin'ny Google. Mialy Rajoelina dia mizaka Zom-Pirenena Frantsay. Manana nationalité française. Ny antony faharoa dia izao. Tsikaritra fa ny ankabetsahan'ny fotoana dia tsy mipetraka ao Madagasikara i ramatoa Mialy Rajoelina. No ireo zanany telo mianadà izay monina sy mianatra any ivelan'ny Madagasikara. Raha ny marimarina kokoa dia monina sy mianatra ao Frantsa izy ireo. Izy ireo raha teo moa tsy manana fahasarotana na koa olana ny fipetrahana any Frantsa noho izy ireo mizaka Zom-Pirenena Frantsay. Mifanohitra amin'izay kosa ny fomba fijerin'ny Malagasy sasantsasany tato anatin'ny tambazotra tserasera. Faly no sady mirehareha fa manana reny toany Mialy Rajoelina ny vahoaka Malagasy. Mirehareha ihany koa fa manja I andriambavilanitra Mialy Rajoelina. Aman-jato ny publication izay niparitaka tato anatin'ny tambazotra tserasera manindraindra ny ramatoa Mialy Rajoelina. Ho singanintsika manokana amin'izany ireto pejy vitsivitsy ireto. Raha mijery ankaiky ity pejin'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina ity isika, ministra Augustin Andriamananoro, dia mahita fa notsipihany mazava tsara fa andriambavilanitra manana fahendrena I ramatoa Mialy Rajoelina. Tsy vitan'izay ihany fa olona be fitiavana, manandratra ary miaro ny zon'ny vehivavy izy. Manamafy izany rehetra izany ihany koa ity horonan-tsarin'ny mpanakanto Denisy nandritra ny fandraisam-pitenenana ny fankalazana ny andron'ny vehivavy 8 Martsa tany Toamasina. Nilaza izy fa Mialy Rajoelina dia Renin'ny Malagasy rehetra manerana nosy. Ary izay tokoa noho izy raha nirafitra misy eto amintsika irery ihany no jerena. Izay noho izy raha hodiany tsy hita ny Zom-Pirenena Frantsay izay ananany. Salama be, salama tamata be. Volo antien kumaloa, mamelaza, yaraba manokanga, rentsika Malagasy Diaby, madame, notre première dame, Mialy Rajoelina, nasio tabataba maf, bezafade. Tirasanga chats, fangajanga nofa, uzeno tewe, honneur pour les dames, nally, timbazé, zangadou, avant les hommes. Pare. Ankoatr'izay, niteraka fanakianana tato anatin'ny tambazotra tserasera ihany koa ity hira izay nataony mpanakanto Denisy nandritra ny fankalazana ny 8 Martsa tany Toamasina. Tsy azo afenina fa kanto sady tsara ny hira fa nitonikira kosa izay niantefa tamin'ny vahoaka Malagasy sy filoham-pirenena dia somary nanetra ny maro ihany. Nitonikira milaza hoe mahatsiaro sambatra ny vahoaka Malagasy manana filoha Andry Rajoelina, manana ramatoa Mialy Rajoelina vadiny ho filoham-pirenena sy ray aman-dreny eto amin'ny tany sy ny firenena. Ndao jerentsika ny ampahany horonan-tsary izay nataony tamin'izany. Matsiaro sambatra zahay mahazo tombony tamatady aminareo asivo tabataba mafy be. Oh, aminareo matsiaro sambatra, aminareo matsiaro mialana za, aminao mirare suo anaro me vado.
manakiana mafy zany rehetra zany ifilerirako tao malala toy izao ny publication izay nataony tao amin'ny rindrina page Facebook iny. Efa ataony olona mahantra fadiranovana ilay firenena, mbola mankasitraka madamo, mbola mankasitraka andriamatofoloa. Fa nahoana no besolelaka tahaka izany? Ny tapany faharoa tamin'n'ity publication izay nataony ity dia mahitsy no sady mivantana tsy miolankolana. Hoy izy hoe lazao azy ireo ny marina, vous êtes nul, quittez le pouvoir. Ankoatr'izay, ndao jerentsika akaiky ny lahateny izay nataony ramatoa Mialy Rajoelina nandritra ny fankalazana ny andro vehivavy 8 martsa tany Toamasina. Teboka vitsivitsy no noresahany nandritra ny lahateny izay nataony. Fa ho singanitsika manokana eto ny resaka fanolanana, indrindra fa fanolanana zaza tsy ampitoana. Nampiseho tamin'ny vahoaka malagasy izy fa tezitra sady malahelo no sorena amin'ireo izay mpanolana zaza tsy ampitoana. Manameloka tanteraka ny herisetra izay atao amin'ny ankizy zaza tsy ampitoana i ramatoa Mialy Rajoelina. Manameloka tanteraka ny fanolanana zaza tsy ampitoana. Nahavelombolon'ny vahoaka malagasy ny filazany fa vonona hijoro hiaro ny zo ny ankizy sy ny tanora izy. Mijoro aho, mitondra ny feony ireo zaza tsy manatsiny, ireo zaza tsy mba afaka miteny na manda, ireo ankizy sy tanora voatery mangina noho ny tahotra na noho ny fandrahonana. Melohako ny herisetra, melohako ny fanolanana, melohako ny abibiana. Satria ny fanolanana dia fanohisohisena ny maha olona, ny fanolanana dia fanitsakitsahana ny zon'olombelona, ny fanolanana dia famotehana ny ho avin'ireo zaza sy ankizy tsy manatsiny. Koa manentana antsika rehetra aho iray feo ka hiaraka iteny mafy dia mafy hoe melohako ny herisetra. Atsika rehetra, melohako ny fanolanana, melohako ny abibiana, taovy mafy be, misaotra anareo. Ity fandraisam-pitenenana izay nataony ity nampiseho fa fantany zava-manjo ny ankizy tsy ampitoana ankehitriny. Ny zavatra tsikaritra dia lasa loza mitatao an'ny ankizy tsy ampitoana ny mpifanolobondrindrina, ny havana akaiky. Ny tena loza dia enina dia ny ray kely izay eritreretina ho ray aman-dreny mpitaiza mpanabe, lasa fitaovana mahery vaika manolana mandratra ny fivaviany ankizy tsy ampitoana. Vokatr'izay, potika tanteraka ny ho avy ny ankizy, potika ny vatany iray manontolo, potika ihany koa ny fitaovam-pananana sy ny fivaviana. Eny, misy aza mitondra voka tsy ny rina. Misy ireo zaza vao amam-bolana potika tanteraka, misy ireo izay namony ny ainy tsy fidiny noho ny filandratsy voafehy. Mampiorikoditra izany, mampifarahotsana. Ahoana no misy olona mahavita zava-doza toy ireny abibiana ireny? Misy vokadratsy maro ateraka izany abibiana izany. Potika ny vatan'ireo zaza sy ankizy, mitondra voaka tsy fidiny ireo zaza tsy ampitoana, mitondra takaitra ara-tsaina izay manohitohana ny fahafahany manohy ny fianarany. Potika tanteraka ny hoaviny sy ny fiainan'izy ireo. Miantso ny tompona andraiky mpanjakana rehetra ramatoa Mialy Rajoelina mba andray andraikitra, andray fepetra, ampihatra ny lalàna velona misy eto amintsika tsy misy atakandro, ampihatra n'izany tsy misy indra fo, satria zava-doza ho an'ny ankizy, zava-doza ho an'ny firenena ny firongatry ny fanolanana. Ary manao antso ho avy ho antsika rehetra anatevin-darana ny adiombonana, miantso ny ray aman-dreny, ny fiarahamonina, ny mpanabe, ny mpiantsehatra ara-tsosialy, ny fiarahamonim-pirenena, ny mpitandro filaminana, ny mpitsara, ny mpiaro ny zon'ny olombelona, ny fanjakana, ny fanometanana hiaro ny zanantsika hiady amin'ny herisetra sy ny fanolanana. Mangataka ireo manam-pahefana tsy hanisy indra fo satria tsy misy manamarina ny abibiana izay atao amin'ireo zaza, ara-piatra ny lalàna velona sy hanome sazy enjana ireo meloka sy mpanao abibiana rehetra.
Eto mpamarana dia mahasamilaza fa tsy mbola nisy tao anatin'ny 320 taona nazahoana fahalovantena ny ramatoa vadin'ny filoham-pirenenan'i Madagasikara, Mizaka Zom-Pirenena vahiny. Ny tena loza dia izao, Mizaka Zom-Pirenena Frantsay izy. Efa fantatry ny rehetra fa firenena nanjanaka antsika izany Frantsay izany. Firenena namono, nandatsa-drany mpiraitanindrazana amintsika, nandatsa-drany ray aman-drenintsika Malagasy, indrindra fa nandritra ny fotoana nitakiana ny fahalovantena ny Madagasikara. Raha lazaina fomba hafa dia izao, miaina ho anatin'ny fanjanahan'ny tany moderna isika izao. Ny filoham-pirenena Mizaka Zom-Pirenena Frantsay, ny vadin'ny filoham-pirenena Mizaka Zom-Pirenena Frantsay. Mahalasa hetrehetra izany rehetra izany. Ankoatr'izay, ankasitrahana ny fandraisana andraikitra izay ataon'ny fitondram-panjakana, indrindra fa ny fandraisam-pitenenana izay nataon'ny ramatoa Mialy Rajoelina, manoloana ny firongatry ny fanolanana eto amintsika. Ny vahoaka Malagasy dia mino sy manantena fa ahita vahaolana ampihenana izany loza mitatao amin'ny zaza tsy ampitoana izany ny fitondram-panjakana. Ary izay ihany koa no entintsika mamarana ny videontsika androany, aza dino misabone sy manisy jaima ny videontsika amin'ny manaraka indray.